Tantarako Mada. Mahafaly ny Radio Don Bosco ny manolotra anao anio tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Ilay vakana mpamosavy. Nosoratan'i Tokinomena Louis. Hovelomin'i Rakoto, Sinez, Nirina Rochelle, miaraka amin'i Ony Mihaja Nirina ary Yoly. Nikajy ny sehatra teknika, Bruno Rakotomalala. Nanatontosa Yoly. Azo rô mba efa henon'i Franck izao vaovao izao na tsia? Ny adalako moa tsy miasa amin'ity herinandro ity fa congé-ko. Za koa tsy tafandalo tany aminy akory fa miasa foana. Oay! Fa tsy izy ve ity tamin'ny mifanena amiko ity e? Hum, tena izy ity. Ah! Dia ahoana letsy ry Franck e? Avy aiza izy izany dia ho aiza? Ha, raha fany marina. Andeha mba hiantsena kely ihany lesy aloha. Hiantsena? Eny oa. Fa aiza maman'i lisany no elah no andeha hiantsena ka. Elah indray ity no lasa manao asam-behivaviko. Mamanay anie lesy tsy salama e. Zany ve? Dia izay no antony e. Izay koa no nahatonga ahy haka congé kosa lesy mba hikarakara azy a. Eny e, marina aloha izany e. Anarany ihany mantsy no mba mitsabo raha tsy mitsabo e. Indrindra fa ny reniny teny izao no marariko. Eny e, fa ialahy ve aloha izao maika be e? Saika hisy resaka ataoko amin'lah mantsy. Hum? Izany e? Ny hoe maika aloha marina iny e. Saingy efa nisy olona azo antoka nasaiko niandry azy letsy oa. Raha tsy dia ela ny resaka ialahy dia tsy maninona ange akory e. Tsy maninona? Eny oa. Ka ndao ary aloha haka toerana milamina tsika dia atao haingankaingana ny resaka. Ndao ary ko. Mbola betsaka mantsy ny alehako avy aty a. Aa, eto kosa angamba mety e. Ay, mety eto e. Hum, fa zao letsy ry Franck e. Raha araka ny fanambarana nataon'ny lehibentsika dia afindra toerana tsika sy ialahy. An? Zany e. Afindra toerana? Eny oa. Dia afindra aiza ity dia dia inona kosa no antony ka? Any amin'ny CSB ambanivohitra Manalalondo any. Raha araka ny filazany aloha e. Zany ve ry ty fan? Oadray. Dia hono hoa, iza avy aloha tao am-piasana zany no afindra azy e? Ah, maromaro ihany ka. Zany an? Manodidina ny enina teo eo. Oadray. Ny antony indray dia hoe misy dokotera vaovao avy navita fianarana avy any Suisse hono hiasa eto dia izay letsy ny antony hamindrana antsika. Tsy maintsy manala olona enina ao amin'ny hopitaly anefa hono raha araka ny baiko. Mahatray lesy. Kepoka daholo ange izay dimy mianadahy nainao an'izany f'elah angaha ahoana lty e? Oh lty ry Fano a! Henjana indray izany marina lesy ko! Dia dia hono aho lesy? Dia rahoviana izany no hifindra izany ka? 10 andro taorianan'ny fanendrena no tokony efa handray ny poste vaovao. Izany hoe 10 marsa androany a, dia any amin'ny 20 marsa izany tsika letsy efa any e! Oadray marina Fa ahoana lty e? Hay ny an'lah tena tsy misy iomanana mihitsy ko! Fa nga vao androany izany no lazaina no toa efa maminavina ny andro tokony hatongavana any koa ialahy ty e an! Ie, vao androany mihitsy ka! Zao ary efa saika tsy andriko ny nilazana an'izany amin'lako. Tena henjana be izany Rafano an! Ny ahy zao ty an, mamanay io tsy salama io, zay zao no tena mampiasa saina io lesy ko! Kanefa dia afaka 10 andro tsika tsy maintsy ho tonga any ange ry ty ry Franck e! Hum! Dia tsy ho sitrana ve lesy izy mandrapatonga an'izay? Eny anie e! Allô? Io Fano ve io e? Izy indrindra ity e! Efa vonona ve lah? Tsy tonga any intsony aho fa aty am-piasana no miandry an'lah a! Efa vonona ka! Efa akaikin'ny fiasana ity aho letsy a! Aiza ihany koa ary ity Franck no mbola tsy tonga foana e? Hum! Tena ho taraiky aty marina. Ah! Iny kosa iny ka. tsiny lesy aloha fa somary taraiky kely aho. Ah, tsy olana izany. Miala tsiny. Ah, ampidiro ary ny entana dia andao ndeha. Ity ny fiara hanatitra antsika. Ohatray. Ah, efa misy fiara manokana hanatitra antsika koa. Ah, ao letsy miakara. Dia veloma indray aloha izany ilay rivo mahafinaritra ko. Ie, asa afaka firy taona indray izany vao hiverina hiasa aty tsika sy ialahy. Tsy fantatra intsony letsy izany e. Fa hono aloha ty ry Franck e. Efa mba nanahoana aloha izao ny renin'lah? Efa salama letsy izy a. Dia tonga tao ny anabavinay nitsidika azy dia noentiny any aminy any mba hipetraka any aloha. Ah, eto isika mivily mianatsimo. Somary lavidavitra ihany satria 34 kilometatra miala eto Manalalontoko. Ary tena ratsy anie ity izany lalana izany fa. Izy aloha dia izay e. Jereo fa feno lavadavaka ny lalana, tena ratsy lesy ka, marina moa. Ka atao ahoana ary e? Zao ve moa letsy dia ho hitan'ny fanjakana? Na hitany aza ho diny tsy hita letsy. Izany indrindra ko. Variana miady seza ao fotsiny no ataony. Jereo nge nefa zao no mahazo ny olona aty, zao. Aiza moa lesy no tsy hiakatra ny vidin-javatra? Ka zay nge hoa. Ny lalana ifamezivezena zara raha misy andehanana. Lany eny am-pandehanana ny andro, ny solika koa dia ohatran'izany ihany lesy ko. Ka zay aloha dia marina letsy ny an'lah ry Franck e. Fa hono hoa, mbola misy firy kilometatra eo ho eo izany aloha mbola alehantsika ity e? Mety eo ho eo amin'ny 30 kilometatra eo aloha e. Olé ity e! Izany ve ity tsy ho hariva be vao tonga any e? Izao ary efa amin'ny telo sy sasany tolakandro ko. E, izy aloha dia izay e, mety harivariva ihany e. Ka tsika ilay vaky pneu iny koa no tena anisan'ny tena nahataraiky antsika e. Very adiny telo be izao tsika lesy ko. Tena tsy mbola tonga hono ingahy lehiben'ny fokontany. Dia inona moa izany fa rahampitso maraina mandalo any e. Ny tranony rahateo mbola somary lavidavitra ny tranontsika ko. Ity ve izany no tranontsika ity ry Fano? Ie, raha ny fanondroan'ilay vadin-dehiben'ny fokontany teo aloha dia ity e. Ah, ka andao amboarina aloha ilay kintana ko. Ah. Fa ahoana tokoa ary ity? Dia ahoana indray aloha izany ny sakafontsika anio hariva ka? Dia ahoana tokoa letsy moa izany ry Franck e? Zao ve letsy hamasaka tsony tsika a? Fa angaha moa tsy mbola misy mofo ao ka? Hay misy aty ka. Izay ary ko. Mbola aty le izy. Nefa ve letsy ry Franck mofo dia havoaka e? Ka isika ity samy valaky ny dihy hahavita handro hanina eo tsony ve letsy e? Sady aiza moa izay vary sy laoka eo koa ary ka? Tsika ary ty efa hariva be vao tonga ko. Ny mpivarotra koa tsy fantatr'ialahy hoe aiza na aiza. Aa, ela be zany e. Avoay ary le izy raha mihinana letsy e. Io amin'ny sakaosy akaikin'ilay io ilay izy. Ao jereo ao. Izany aloha eo ihany. Fa ahoana l'ty ry Fano? Fa naninona marina l'ty Rasolofo sôfera no niverina avy hatrany rehefa avy nanatitra antsika? Toa tsy niandry maraina akory izy ko! Ka nahazo fiara vaovao ny hopitaly any Tana dia tsy maintsy Rasolofo no namily azy ko! Hay ve? Efa ela izy no voatendry amin'izany fa noho ity fanaterana antsika ity dia noararaotiko aloha izy hanatitra antsika e! Hay kosa! Kanjo efa tonga ilay fiara dia tsy maintsy niverina izy ko! Dry! Fa iza koa izany mandondona amin'izao andro izao izany? Eny tokoa ry izy, fa iza koa izany? Asako. Andraso aloha jereko. Eh, jereo any aloha re. Oay, iza koa ity ramatoa ity? Manahoana ianao tompoko? Manahoana ianao ry tovolahy? Raliza no anarako. Etsy amin'itsy trano akaiky itsy aho no mipetraka e. Iza koa ary izany resaka mifanao izany e? Ah, faly mahafantatra anao Ramatoa Raliza e. Ie. Ka mandrosoa ary ianao, mandrosoa. Aa, aleo eto ihany e. Ah. Hein, fa hono hoa. Ah. Nareo ireo izao mbola tsy nisakafo e? Ary aiza ilay namanao iny? Ao ambony ao izy ka. Ah, Franck a! Avy vetivety aloha lahy. Ho avy letsy e, ho avy aho e. Manahoana tompoko? Manahoana ianao? Raliza no anarako. Ah, faly mahafantatra an-dRamatoa Raliza. Franck kosa no anarako ary 100 tovolahy 100 no fano e. Ay e, ay, ka tsy aleo ve aloha nareo roalahy handroso any an-trano e. Efa misy masaka efa vonona anie eo e. Ndao mandroso e. Fantatro mantsy fa mbola tsy nahavita an'izany nareo ko. Ay, ka andao ary e. Andao. Andao letsy Franck e. Ka azo. Elah zany ohatran'ny variana be a. Andao letsy variana e, milako tsy. Tena ohatry ny hafahafa izany ity ramatoa ity ka. Ohatry ny be fandinihana izany. Sa izao marina ataon'ny olona ambanivohitra rehefa mahita vahiny? Ao, ka mandrosoa nareo roalahy e! Mandrosoa fa aza mihafahafa. Ah, handroso tokoa moa izany ramatoa Raliza e! Ie, ka mipetrapetraha fa inona ary ity mijajirika ity? E, indro ny akalana e! Io! Oadray, mba hafahafa koa izany seza izany ka! Sa zao marina ny seza aty ambanivohitra e? Ka andraso eo ary fa haka ny sakafonareo roalahy vetivety aho e! Fano, ry Fano. Ahoana letsy? Elah ve hoa tsy mahatsapa fa ohatry ny hafahafa izany ilay ramatoa omaly iny an? Ilay ramatoa iny ve? Eny hoa. Hafahafa ahoana letsy an? Tsy azoko koa elah ty an. Ohatry ny be fandinihana izany izy ko. Sady amin'izay ao aminy ity ohatry ny feno tapa-kazo sy fonosan-javatra eran'ny trano a. Elah koa ty izany. Haka izany no hitako ko. Zavatr'olona ohatrany lesy dia asiana resaka. Ary elah zany ange ka mahadinidini-javatra e. Haka. Aiza ko araka elah daholo ny fihetsiny rehetra. Ka mba milaza ny zava-misy hitako amin'lah fotsiny aho fa tsy hoe be fandinihana izany kosa ka. Saza be resaka eo elah fa an. Andao letsy ho any amin'ny lehiben'ny fokontany e. Eny an, dia andraso vetivety ry aloha hanidy trano aho dia lasa tsika sy elah e. Oay! An? Jeren'lah ange fa ohatran'ny misy dian-javatra eny amin'ny tokotany ireny leity e! Eny tokoa lty! Ireo ve lty tsy diana biby? Diana saka lty io a! An? An, ary andao andeha fa misy sakan'olona nandehandeha teo letsy io a! Andao ary letsy e! Hum, itsy akaiky kely itsy ange. Tongotsika. Hay ve vetivety ihany ka lazain'lah fa lavitra ko ialahy ty koa. Ny biraom-pokontany ange ty fa tsy ny tranony e! Aody ô! Mandrosoa e! Mandrosoa! Manahoana ianao Prezida? Manahoana tompoko ô! Salama tsara e! Ka mahazahoa toerana ary? Ah, misaotra tompoko. Ie, ka ento ary ny dinidinikareo e! Efa nolazain'ny vadiko ahy ihany omaly fa tonga tany an-trano nareo saingy tsy tao aho e! Mbola nitondra vokatra kely tany an-tsena aho mantsy dia taraiky ka izay no ialana tsiny aminareo. Tsisy tsiny e! Izany hoe tonga mampilaza aminao izay fa izay indray izany no handimby toerana an'ireo dokotera teo aloha e! Iraka avy any amin'ny fanjakana. Andraso, reto, reto ny taratasy manamarina an'izany. Hay, aiza hoe? Hum. Dokotera Fano, Dokotera Franck. Hum. Aiza kely hoe ny kara-panondronareo azafady indrindra Dokotera? Ah, tsisy fady ka. An, ty ny anah tompoko. Dia ty ny anah Président. Hay, misaotra e. Misy kely ilako azy mantsy. Hum. Aha, zay ka. Mazava tsara. Reto amin'izay ny kara-panondronareo dia omeko fanamarinam-ponenana nareo, amin'izay mantsy fantatry ny olona tsara hoe mponina ety nareo. Hum. Eh, vita ireto ka. Indro ary e. Hum, dia mankasitraka anao Prezida. Misaotra Prezida. Eh, dia hangata-dalana angamba aloha zay ko. Ndry, andeha sahady ve? Ka tsy aleo ve aloha handroso any an-trano e? Aleo amin'ny manaraka Prezida marina. Ndao mandroso any an-trano fa inona ary ity? Andraso fa hanidy birao fotsiny aho dia handeha isika e. Nareo koa anie no tena nandrasako teto androany e. Hay ve, ka sao dia ampiana ary ianao hanidy an'ireto e? An? Aa, ok izao e. Zavatra zay anie dia vita e! Ka andao ary e! Andao Président. Ka mandrosoa ry dokotera isany e. Eny président. Dia mipetrapetraha ary e. Ary mba ajanony amin'izay aloha ity président président nareo ity fa ataovy hoe ingahy Rafidy fotsiny e. Na hoe Rafidy fotsiny fa tsisy olana e. Ka tsy ohatry ny hafahafa be ve izany e? Ka nanenonona an'izany ary ohatry ny hanalasala ko. Aa, za anie ry izy roalahy tsy hoe filoham-pirenena ka atao hoe prezida zany e. Ka rehefa prezida dia prezida fa tsy misy hoe filoham-pirenena izany e. Zay koa aloha tonga dia antsoy hoe Fano sy Franck fotsiny fa aza atao an'izany hoe dokotera dokotera izany intsony ka. Eny ary e, raikitra izany. Ka andraso aloha hijery izay masaka ao fa lozako nareo an. Eny prezida. Fa hono hoa nareo roalahy ve misotro kafe? Tena tsy misotro zay ko. Ohatra e. Eny e. Fa mino kosa angamba fa misotro dite nareo a? Sa. Raha izay indray aloha dia tena misotro tsara ka, tena misotro mihitsy. Eny ary e. Zay dia tonga ka. Ndreto ary e. Reo koa ny mofo gasy hihinanana azy dia misy vomanga ihany koa reo e. Dia mirary anareo hahazo tomany e. Ary ianao nga tsy mba hihinana ka? Aa, efa teo aho fa ataovy e, ataovy a, ataovy, ataovy. Ary tena mamy kosa izany mofo gasy aty izany a! Fa aiza no misy an'itony e? Aa, tsy lavitra ka, atsy avaratra atsy. Ao misy tsena ao dia mivarotra an'ireny ry zareo ao ko. Hay any an-tsena? Ie. Andeha mba ho any izay rehefa avy eo ko. Eny hoa lesy ko. Fa hono aloha e, lasa aiza daholo ny olona ato aminareo no ohatry ny ianao irery no ato an? Ee, mbola lasa nanondraka vao maraina raha vao vadiko. Hay! Izay mivady ihany no mipetraka ato miampy an'izay kala kely mpanampy izay. Mbola misy boay kely izay koa miandry omby fa Izy indray amin'ny 9 ora vao avy eo. Fa zao an, aty nareo ry lahy misakafo atoandro ah. Fano a! Efa mba nodinina tsara ve aloha ny any ambany any e? Efa nodiko tsara letsy ny any a! Efa hatory angaha ka? Ee, fa inona anefa no nahavariana an'lah tany ambadika tany ka? Aa, mbola variana nandinika ny efitra rehetra aho letsy e! Hay le ty ka tena be efitra be ty trano ty e! Aa, mikisany aloha lah hatoriako fa ssss. Oay marina! Vantany vao nidaboka fano dia efa renoka sahady. Pss! Za tonga aloha teto indray ty no mbola tsy mahita toriko. Hum! Aleo aloha hiezaka hitady torimaso ihany fa tsy. Inona koa izany zavatra maneno izany e? Ary ohatry ny misy feon-javatra mandehandeha anie izany e! Misahotaka mihitsy izy izany. Marina izany raha tsy eo an-tokotany eo. Tena ao an-tokotany mihitsy izany ka! Andraso, andraso aho jereko eto am-baravarankely eto. Indray akaiky io, fa inona daholo ireo biby be dia be ao an-tokotany ireo? Oay marina! Ohatra e, dia ireny ambony ireny koa toa misy misidintsidina. Fa inona ary ireo e? Oay oay oay! Ary, ary toa misy olona eo izany? Sady toa vehivavy? Fa iza io ary inona ary ity ataony e? Ohatra marina! Ary toa miantso an'ireto biby ireto. Tena zay vao mazava. Tena cas volondolo ireo. Loza ty marina fa mpamosavy io. Lazao fa taiko fano ty moa misy ohatry ny inona ko. Fano a! Fano a! Mivoaza ialahy. Fano a! He! Fano a! Ah! Misy inona letsy a? Avia ialahy aloha fa nenina ny torimaso tsisy farany. Avia jereo marika e! Avia ialahy eto am-baravarankely eto mijery ahy. Io moramora ialahy e! Fa inona daholo ity reo a? Jereo tsara. Ary iza koa ramatoa lehibe io? Mpamosavy letsy io a! Aa, mialà amin'izay hoa atoriako ka! Tena tsy tamiko mijery an'ireo sady efa manomboka mivoraka tanteraka ny lohako a! Mangovitra ity ny tongotro a! Tena mpamosavy marina ry ty. Ty fana. Dia ahoana letsy ry Franck e? Inona no atao a? Mitady anao inona ialahy ty ka an? An? Hidio haingana io varavarankely io haingana lahy e! Oay, tena hitantsika marina. Izay ary ny an'lahy, hidio haingana letsy io a! Toa rakofotra izy roa lahy alina nanaovako azy. Hay izy ireo no tsy hiala eo e! Tsy tamana eo izany ireo. Ny ahy ireny dokotera ireny no tena fahavaloko. Mitady hamono ny fitsaboana nentim-paharazana ataoko ka tsy maintsy esorina. Ody ô! Ody re ry bebe Ranisa a! Oay! Hay ve kala mino e! Mandroso akia ka inona izato aton-dry no mandeha isalasalan'andro? Mba mitsidika re ry bebe a! Hay! Somary tsy salama ka saika haka fanafody ery amin'ny dokotera ery. Hum! Ie, sady mba te hahita an'izany mpitsabo vaovao izany koa e! Or mino aho. Ho aiza tsara ndry ko? Zany ko! Fa nga nisy ratsy nifanaovana dia mitsipa-doha ny lakan'ny tany e? Fantatry ny riko tsara fa za mpitsabo eto, ka inona indray no mbola ankanesana any? Hum, tsy vitanao izany ry bebe a! Hum, zay fa lasa aloha a! Manaraka indray! Mino! Ô ry kala Mino a! Miverena aloha e! Oay, lasa ihany kala ratsy iny. Hum, tena mahatezitra ahy mihitsy izao ka! Mandrosoa manaraka e. Manahoana ianao dokotera? Dokotera Fano mademoiselle. Ha, mba manja koa izany tovovavy izany a. Hein, ka ahoana hoe? Inona no manjo anao ry tovovavy? Mikohaka sady manafy aho dokotera. Hay, eny e. Aretina mpahazo ny olona mihitsy izany amin'izao vanim-potoana izao nefa raha tovovavy kanto ohatranao izao ohatran'ny tsy dia mampino ihany an. Ianao koa moa izany dia manao izay hampitsoaka ahy eo. Hitanao izany e. Hay ianao tsy marary akory matoa mahavita mitsoaka ko. Hein, vazivazy izany e. Ao aloha fa tsapaina ny hafananao ary e. Oh, somary miakatra kely a. Ao hoe jerena ny tosi-drà. Hmm, tena marary marina matoa ohatr'izao ny tension-nao ko. Ao aloha tiliana mihitsy ny rànao e. Izany hoe somary ho tsindromiko amin'ity ny tananao hakana rà. Zay ihany ka, zay, zay. Marary be izy izany. Hum, lasa. Ty misy vaovao anajanonanao ny rànao io aloha. Za aloha hanoratra sy hijery ny fanafodinao ka reto ary ny fanafodinao e. Hum. Zao a, ty hohanina ray maraina, de ray hariva, de ray atoandro zany. De reto koa torak'izany fa ty indray roa isaky ny mihinana. Azonao? Fa ny maraina sy hariva no mihinana azy aloha e. Dia aza adino manao voky tsara alohan'ny hihinanana an'ireo a! Eny dokotera. Hatray saika adinoko. Misotroa rano betsaka sady matetika mihitsy. Eny ary e. Zay ary aloha dokotera fa aleo za handeha. Mandra-pihaona. Eny ary e. Oay, saika adinoko. Iza moa ny anaranao? I Mino tompoko. Ah, faly mahafantatra an'i Mino. Dia miverena aty rehefa sitrana e. Mahafatifaty izany ratovovavy a. Ody re ry bebe a! Mandrosoa re ry kalamino a! Ndry! Fa toa niverina sahady ity ianao? Angaha tsy tany amin'ny dokotera indray ka? Tany aho ka! Vao avy tany mihitsy za io. Fa sariaka sy mahay mandray olona ry bebe ilay dokotera ao a! Ndry koa be resaka eo fotsiny tsy. Ary andeha ho aiza ity bebe no toa mitondra famaky kely? Aa, andeha hifakoda ihany aho retsy a! Hay! Dia aleo aho izany andeko. Ianao izany andeha haka kitay? Ie, miandalana ndriko e! Za fotsiny tsy mankatò ray aman-dreny tsy. Hatrizay mba tiatiany ny mitsabo tena raha marary, zao tika mahita ze hoe ho an'ny dokotera. Dry, f'inona koa ity mampisiotsiaka an'i Dokotera Fano hono ka? A? Tonga letsy ny fanomezana sarobidy a! Fa fanomezana sarobidy ahoana ka? I Mino letsy ry Franck a! Ry Fano, i Mino? Ino a? Iza ry ty zany? Fa le tovovavy tonga tao amiko ankeo iny fa iza ndray ary ozy izy elah ka? Hay le sipa manja be iny? Eh. Dia maninona iny ka? Sa eh. Eh, tsy mbola tonga amin'izany aloha ny resaka e. Asako. Nefa mbola ho avy amin'izany ihany e. Eh, adinoko tokoa ny nanontany ny numéro-ny ka. Ny sipa aty ambanivohitra koa ve lesy dia hisy hampiasa foana fa elah koa dia tsy. Ah, iza no mahita raha manana ihany izy letsy e. Dia ity koa tsy. Nefa tokony nanontaniako koa aloha ny tranony e. Dia nasaiko niverina ihany izy rehefa sitrana ka asa aloha e! Izany koa ve lesy dia mba hisy a! Raha tsy hoe sanatria marary indray nga izy? Oy, mangina aloha lahy fa ity tany ity ramatoa Raliza e! Ento lesy ô! Mitsakatsakana ve ry izy roalahy? Ie, io! Makamaka rivotra ety e! Ary dry, maka kitay nga ianao izany? Ie, mba mitsindrotsindroka ety e! Fa hono hoa, raha tsy mahadiso. Eny tompoko. Nandalo tao aminareo angaha ilay zafikeliko iny? Zafikelinao iza ka? Kala mino e! Hay! Ein, nilaza ho marary izy dia hoe haka fanafody hono e! Hay ve mademoiselle mino e! Angaha zafikelinao izy iny ka? Ie, zanaky ny zanako lahimatoa iny. Ie, mipetraka ery Andafavaratra ery zareo e! Hay ve e! Hay ve zafikelinao izy iny ka? Ary ianao hoa toa tsy ahitan-teny mihitsy e! Ka variana mihaino ny resakareo kosa ko. Hay ve! Aa, aoka hilaozako aloha nareo ka! Eh? Andeha haka kely aho aloha Ndao ary afaka ihany e! Ndao. Oh le ty ry Franck a! Inona no mahavariana an'lahy a? Ka oh Inona lesy e? Ohatry ny hafahafa anie ny fijerin-dRaliza antsika teo. Ka hafahafa ahoana koa lesy e? Io indray ialahy sy ny rediredin'lahy. Ohatry ny maso feno fankahalana izany ny fijeriny a! Iny ve letsy ry Franck tsy ho mpamosavy? Inona tsara lty ty lazain'lahy ty ry Franck a? Mpamosavy lety. Ialahy ve adala e? Aa! Aza dia miteniteny foana lesy a! Hum! Andao hiala eto amin'izay fa manjary mivadika matahotra aho miteny ny laka. Misy dididinika izay hoa tiako atao aminareo mirahalahy e. Izay no antony nampanantsoiko anareo io. Ka alefaso ary ny resaka ao fa miheno izay e. Miheno izay e. Ie, hono ary izy mirahalahy. Mba betsaka ihany ve ny olona tonga ao aminareo ao? Ny marary izany e? Maromaro ihany aloha ny tonga ao e. Na tsy marary aza, misy tonga mihitsy manamarina ny fahasalamany. Ohatra hoe mijery ny tosi-drany, na ny fitiliana, sy ny sisa sy ny sisa e. Hum, hay va re e! Lazaiko aminao aza ange Ramatoa Raliza fa na ny olona tsy zatra mankany amin'ny hopitaly aza ange izao tonga ao aminay ao daholo e! Hum, mahagaga izany. Ka raha araka ny filazan'ny olona hono dia toa hoe lasa niha-vitsy kely mihitsy ny olona mankeny amin'izany olona ohatran'ny hoe mitsabo nentim-paharazana izany. Ka ny henoko koa aza dia toa hoe olona tena mpilalao ody hono io olona io ka. Ary misy milaza aza fa. Mpamosavy mihitsy hono io olona io ka. Dia tsy sahy makany ny olona satria matahotra ny hamosaviany kosa e. Oadray marina. Hum. Kanefa dia lazaiko aminareo roalahy a! Eh? Fa tena ilaina ny fitsaboana nentim-paharazana. Tsy misy mankany amin'ny hopitaly izany ny olona fa eny fotsiny dia mahasitrana azy. Fa, fa ahoana ka? Hazavao azafady fa tena tsy azonay. Izany koa ve dia tsy ho azonareo e? Hazavao mihitsy ary aloha e! Ny olona tsy te handany vola any amin'ny dokotera izany. Ny anareo anie ny marary takiana vola be vao tsaboina e! Aa, tapahako kely aloha ny teninao ramatoa e! Fa ahoana? Tsy manao an'izany manambaka vahoaka izany raha izay aloha e! Raha ny fizaham-pahasalamana na ny consultation aloha dia maimaim-poana e! Fa ny fanafody kosa tsy maintsy vidiana satria fanafody mbola hafarana avy any ivelany ange ireny fanafody ireny e! Humm! Tsy misy ohatran'ny gasigasy ihany ny tsara ry izy roalahy a! Ireny no azon'olona antoka fa tsy ahitana kolikoly. Ah, fa mampidi-doza ireny ramatoa a! Ngah tsy loza raha tsy voatandrina ange ny zavatra atao e! Hein? Ka ny tsy ny fanafody omenareo ary no tena mampidi-doza! Raha vao diso fatra dia vao maika mankarary. Ss. Tena mahasosotra koa miresaka amin'ity ramatoa ity ka! Miaro be ny mpanao fitsaboana nentim-paharazana ireny mihitsy izy. Ss. Mety itony angamba no anisan'ny mankeny amin'ireny mpitsabo ireny. Jereo fa na ny ato an-tranony aza dia feno tapa-kazo sy hodi-javatra isan-karazany ireny ko. Fa mahagaga izany hoe lasa mirona any aminareo any avokoa ny mponina eto anie e! Ka mahatsapa izy izany hoe tena ilaina izany hopitaly izany e! Na ianao koa aza ange mba ampirisihanay mba tsy dia ho sodoka amin'ireny e! Sanatria anie izay izany. Hum! Tsy fantany marina fa za anie no izy e! Be vava ratsy eto reto dokotera reto. Fa hono azafady raha tsy mahadiso e! Ianao irery ve no mipetraka ato? Ohatran'ny mbola tsy nahita olon-kafa afa-tsy ianao aho mantsy tato ko. Ah, izaho irery ny ato ka. Ny zanako rehetra efa manambady avokoa. Ny vadiko efa ela no maty e! I Mino kely zafikeliko izao no matetika mandalo eto mba mitsiditsidika eto e! Hay tokoa moa Mino ka zafikelinao. Ohatry ny tena mahafinaritra kosa aloha iny zafinao iny ry ramatoa a! Tsotra sady sariaka izy. Tovovavin' ambanivohitra ve dia ho sariaka ry Dokotera Fano a! Ireny ve dia ho tsara noho ny any an-drenivohitra e! Hoy ianao, kanefa dia lazaiko aminao tsara fa tena kanto sy lafatra sy mino raha hoe oharina amin'ny voalazanao teo. Hum! Resaka anie anao ka atao. Aa tena marina izany ka! Lazaiko marina aminao tsara fa raha iny ny hoe mihaingo kely sy manara-damaody a! Hum! Angamba dia izy ny Miss Monde. Dredredredredredre! Tsy tiako manao an'izany ny zanako a! Odry! Fandrosoana! Mba ahitana izany! Aleo ohatran'izao ihany. Azafady re olona, ok izay ilay resaka fa tena lehibe hoa ka. Aa! Aleo aloha izay hamonjy fodiana fa hariva izany andro izany e! Sady zay koa mbola misy dia aleha rapitso. Zay fa dia mandra-pihaona ary e! Or ty fano efa vonona ve ialahy fa taraiky anie tsika e! Mbola aiza lty ty lalana? Tsika anie lty ka andeha tongotra fa mba haingana lahy e! Efa vonona lesy fa ndao andeha. Ialahy koa dia efa dodona ohatr'ireny ireny. Ah kôsy! Ô lty e! Ary tena be olona kay mandeha amin'ity lalana ity izany a! Andeha hivarotra vokatra izao ireo a! Dia mety izay mihitsy. Oay! Fa tsy mino ve lesy iny tazako eny alohantsika iny e? Ee, tena izy iny. Dia ahoana ka? Dia maninona? Enjehina ve sa ahoana aloha e? Inona no. Aleo enjehina mihitsy letsy fa tsy. Fa mba mahery mandeha koa izy izany a! Izao izy tsy mbola tsapantsika ihany fa. Ndao rangahy hihazakazahana mihitsy e! Ndao ary, ndao ary. Dray mamy. Zay. Manao ahoana Mino? Oay! Dokotera Fano sy Dokotera Frank. Manao ahoana Mino? Salama tsara fa andeha ho aiza izy izany? Sa andeha hiantsena? Ee, mba andeha hijery an'izany tsena ao amin'ny renivohitry ny distrika izany e. Hay kosa. Ie, ary andeha hivarotra vokatra angaha izany izy no tena mavesatra ko. Ee, mba hivarobarotra kely any aloha e. Ka sao dia tokony hampiana ary aloha ianao hitondra an'ireto entana ireto e. Aleo mba hoentiko ny sasany. Tsia, ianao kosa izany dia efa mahatsikaiky. Ao mba hoentiko ko. Ianao ve nitondra an'ireto? Ny akanjonao madio be iny ve dia ho lotoina amin'ireto? Aa, ok izao ihany ka. Mba sarotra ampiana koa mino izany ka. Ka mba te hanampy azy ny olona dia laviny indray. Efa hoe tsy mety hoa fa ianao koa. Ary tena mahery mandeha mihitsy ange Madame Germine izany e! Mila tsy ho araka mihitsy marina ko. Hita letsy. Ka nareo tsy zatra mandeha tongotra tsinona ko. Nenareo fiara foana. Hitako mijaly mihitsy nareo manenjika anah. Tena matanjaka mihitsy ianao ty ka. Sady efa miloso midinina fa tsy mety reraka ko. Ka efa zatra re e. Ary tena mijaikojaiko mihitsy ange Dokotera Fano izany e. Ka ianao tsinona mahery mandeha be ko. Mila tsy ho araka mihitsy ange e. Ka ahoana izany raha hoe hitondra entana teo nareo ka? Tsy vao mainka valaka? Marina kosa aloha izany ry Mino, tena marina izany ko. Ary tokony nitaingina sarety niaraka tamin'i Dada ange nareo izany nankaty e. Sarety? Ieko. Fa angaha nareo nitondra sarety nankaty ka? Dia, dia aiza? Eny hoa. Tsy efa tonga any izay? Hey! Efa tamin'ny 3 maraina ange ry zareo no nandeha e! Hein! Nareo koa nge tsy mba niteny mialoha dia niaraka taminy e! Ka tsy ahasosotra be koa ve izany hoe hitaingy sarety? Aa za aloha ohatran'ny tsy tia an'izany ako. Sady mitaingina an'ireny ve tsy kitaotaona be e? Tena aa tena mila tsy ho araka intsony ny dianao ry Mino ka marina e! Izany ve? Ie aa. Aleo aloha haka aina kely hisotro rano ka. Tena main'ny hetaheta ny vavako. Ka fa maninona koa moa nefa izany nareo raha miandry taxi-brousse sendra mandalo vao maka aty e? Fa angaha misy taxi-brousse mandalo eny aty ry Mino? Raha amin'izao fahavaratra izao dia vitsy no misy tonga aty. Ratsy manko ny lalana fa rehefa maitany foana ihany vao hoe tena misy tonga aty. Hay ve? Zay vao azoko ny aiko raha vao nisotro an'iny rano iny. Tena reraka letsy a! Ah, ry Mino a! Ahoana izay? Sao dia tokony handeha ary ianao io ka hiandry anay fotsiny eto ve ko? Sao dia tsy ho lafo eo koa ireny vokatra entinao ireny ka aa mandehana ka any an-tsena re mihaona e! Marina mihitsy izany ry Mino a! Mandehana sao dia sasa-miandry any ny rainao. Ho folo any ny masony hijery anao. Any mihaona e! Hay, izay izany ko! Aleo izay mihitsy e! Dia handeha aho izany. Oay fa zao a! Mba misakatsakana ihany aloha fiara ze hitanareo sendra mba mandalo na hoe moto na bisikileta koa aza e! Izy ve tsy hitondra anareo eo? Tena loza letsy fa tratra alina tsika androany marina. Tena henjana be Rafano a! Aiza ka aty amin'ny renivohitry ny distrika no misy toerana andraisan-karama letsy? Tsika sy elah koa nge tsy mitondra fiara ko. Fiara inona koa moa no afaka amin'izao lalana izao letsy a! Fotaka be mandrevo io aminah dia ahoana? Hum, erery ve sy midira fraka. Efa hitazako mipoitra io ihany koa ny tanàna. Ah, Fano a! Hein? Tazan'lah ve ilay zavatra nanapaka ny lalantsika teo? Tazako iny fa mijanona aloha e. Oay! Hein? Inona ilay zavatra nisafo nisafoin'ny lohako teo ity? Eh, inona daholo ity ireto biby be dia be manodidina antsika ireto a? Eh, eh, aiza ity fa kary reto marina? Ah, eny hoa, inona re ry ty ry lanitro a? Fano a! Ahoana letsy a? Tena ny olona no tia ny hodi-dohako a! Tena misimisy mpamosavy angamba letsy ka! Izay nen'lah. Maninona dia mandeha hariva e? Ah, tsy fantatrareo ka fa efa amin'ny 12 latsaka fahefany alina izao. Mifona re tompoko. Mifona e. Tsy misy resaka e, mandro aloha haingana ry ty. Soavaly re, aza dia aza atao soavaly ohatr'izao re tompoko. Atao soavaly? Mifona e. Mandeha izao no saika atao. Haingana hoa, haingana. Aa ka efa nanao ahoana izay nareo mirahalahy? Efa mba azoazo ihany aloha e! Fa ao amin'ny lamosiko koa no tena mbola marary ko! Na izany aza efa mba somary afa-mitsangana ihany aloha. Hum, Dokotera Franck ity tena mbola tsy mahatsiaro tena ko! Ka tena voa mafy izy io ko! Ny lohaliny io tena mbola maratra be. Reraka mafy mihitsy angamba izy io. Izay mihitsy nitsanganako hitsabo azy fa tena tsy araky ny mpitsabo mpanampy intsony izy ity ko. Aa, na izany aza aza manao vizana be a! Andeha vetivety aho aloha fa mivezivezy eo ihany e! Eh, miandalana ianao ry Ngarafidy a! Dia misaotra e! Ah, aleo aloha hijery fanafody ao amin'ny hopitaly vetivety fa tsy. Nefa ilaozako irery ato an-trano ato ve Franck? Aleo rangaha mitsirika kely vetivety e! Hidiana avy aty ivelany ny trano. Zay. Hum. Tena manomboka miverina indray ny laza ratsin'ny tanàna hoe misy mpamosavy e! Hum hum hum. Tena henjana ny nahazo azy roalahy ireny ko! Tena mila mandray fanapahan-kevitra haingana mihitsy aho fa raha izao no mitohy, tena tsy ho tamana eto indray ireto dokotera ireto marina. Kay, kay, kay marina ah! Marary mafy izany lamosiko izany ka! Ary, ary toa ato an-trano aho izany e! Ah! Ary lasa aiza koa ary fanina toa tsy ato e! Andraso mialoha Antsoina a! Fano a! Fano a! Oh Fano a! Tena tsy ato angamba lery ka! Ary ohatray vakana inona koa ity e? Taiza no nahazoako an'ity? Tsy manana vakana ohatran'ity aho ka! Sady za angaha moa manao zavatra amin'ny tenda ohatran'itony koa e! Inona ary itony? Dia ahoana no nahatonga an'ity aty ka? Ay, ha, zay vao azoko. Tena mety an'le mpamosavy ty. Tena anazy ty ka. Tadidiko tsara fa nanao vakana ilay olona. Hum, dia miainga amin'ity vakana ity izany no ahafantarana ny marina. Aa, ary aleo ty afenina tsara fa sao dia misy mahita. Tsy ataoko fantatr'iza n'iza ity, eny fa na dia dokotera Fano aza ka. Ah, ay efa taitra ialahy? Ah, fa taiza koa ialahy ity e? Ah, ka mbola naka fanafody tany amin'ny hopitaly letsy aho aloha ry Franck a. Ah, andraso vetivety aloha hijery an'izay mandondona izay. Hay ve ramatoa Ralizy e, mandrosoa ianao. Hay, ka manao ahoana nareo aty? Zao e. Manao ahoana izany nareo tsy salama izany? Za aloha efa tsy dia maninona fa i Franck io zao tena mbola voa mafy ko. Ooh! Tena mampalahelo. Ohatra e! Dia mirary fahasalamana ho anareo re izany e! Hum! Tena hitako voa mafy mihitsy ilay dokotera Franck. Mbola aiza anefa no hanjo an'ireny e! Mbola vao manomboka ity hoy kay. Oay! Ary tena feno olona be kay ity! Tena taraiky tsika ko! Efa manomboka ny match! Azafady kely hoe mba somary mikisaha kely fa manjary tsy mahita ahy e! Nareo koa no te ho taraiky ihany ko! Oay! Fa tsy olona efa hitako ve ianao? Izay vao tadidiko! I Mademoiselle mino ianao e? Ie! Fa tsy dokotera Fano ianao? Dray! Hitako ihany ianao marina. Ka ahoana? Efa sitrana? Efa ela. Ohatray kosa e! Dia tsy nandalo akory izy nilaza hoe sitrana aho dokotera Fano a! Hum? Mampime ahy koa ity ianao ity ka! Ary zato namanao aho toa tsy miteny mihitsy e! Aa! Io izany mihitsy e! Ohatr'izao mihitsy izy io. Aiza kosa lesy fa variana mijery baolina ah, hijery baolina anie ity no aleha aty e! Zany an! Fa zao ry Mino a! Rehefa avy eo andraso kely fa misy resaka tiako atao amin-dry e! Zany an! Resaka inona izany? Nga tsy vita eto? Aa ka efa hoe aleo rehefa mirava hoa ny baolina. Ary mba mifantoha amin'izay lty fa inona ary ireto ataonareo ireto a! Marina tokoa izany e! Oadray marina! Fa inona koa ireto ataon'ireto mpijery ireto e? Toa mitady hifampikasi-tanana. Hay, izao mihitsy ny anah le tsy tiako mijery baolina. Tsy mahataty resy indray ry zareo avy any andafy atsimo. Tena loza ity fa tena misy fampikasihan-tanana be mihitsy ange e! Tena mpitondra izany. Milamina nareo fa inona ary ty ataonareo ty e? Miangavy anareo quartier mobile hanasaraka an'ireo haingana. Tena misy olona efa maratra be ireny. Aleo aloha hanantona ny dokotera hanaraka an'ireo any amin'ny CSB. Dokotera! Ao aloha mba entina any amin'ny hopitaly haingana ireto olona maratra be ireto e! Tena henjana ity ry Ngarafidy ko marina moa. Aa, nga hita e! Zao ny baolina ambanivohitra, samy tsy manaiky ho resy. Zao inona fa tsy ady ny hiafarany. Tena lozako. Dokotera, dia ahoana izany ilay zavatra saika holazainao ahy ry dokotera fa. Tena aleo aloha manaraka ry Lona e. Tena mbola sahirana amin'ireto olona ireto ako. Aleo fa mifanao fotoana fotsiny tsika e. Sa ahoana? Eny ary ko. Aiza ihany koa ary Dmin mbola tsy tazako e? Ah, iny kosa iny ka. Hum, androany no hanambarako ny fotoko ny fitiavako anao ry Nenitelo. Eh, manahoana dokotera? Miala tsiny fa taraiky be ahy. Vao avy tany an-tsaha io mantsy. Ah, tsy maninona izany e. Ka zao ry Mino a. Ianao io ve efa manan'olon-tiana ka? Sipa ve? Ie. Ah, tena mbola tsy manana an'izany aho. Marina ve? Ie. Ka mety amin-dry ary ve raha hoe mba za no hiaraka amin-dry voalohany e? Tian-dry aho mantsy e. Dokotera Fano a! An? Tena tsy nampoiziko. Ohatry. Inona no tsy nampoizin-dry e? Aa, ary aza antsoina amin'izany dokotera izany aho fa tsy hoe Fano fotsiny dia vita e. Ka tena tampoka be ange ilay izy dokotera e. Oay, Fano mantsy e. Aa, ka za anie tsy niteny hoe valio izao dia izao e. Izany hoe mety fotoana hieritreretanao ihany ianao ka. Aa, izay mihitsy no tena tiako ho tenenina. Mangataka herinandro aminao aho mba handinihako lalina. Tsy maninona ka. Andrasako foana izany e. Hum, izay aloha fa handeha aho, sao dia hariva aty. Inona? Mandra-peo ny fany. Andraso kely aloha e, andraso kely aloha. Afaka manoroka anao ve aho aloha? Hum, tsy mety izany ry Fano a. Za aza mbola tsy fantatra raha hanaiky anao na tsia ka hanoroka anao sahady. Ka na mba eo amin'ny takolako aza ange e. Ao Kirimina any. Io indray ary ko. Misaotra Kirimina. Zay fa lasa fa hariva be ka. Aiza ary fa mindrana e. Kanto tena kanto. Oay, za koa ty dia variana eto. Aleo handeha amin'izay ka. Tena efa hariva be izany andro izany. Aleo mandeha malakilaky sao dia tratra alina aty ka. Ary efa ela niany ange izany andehanako izany fa ohatran'ny tsy mbola afaka amin'ity alakinina ity aho. Hum, aleo miroso ihany aloha ka. Tena mbola tsy afaka foana aho. Dia ahoana ary e? Inona no atao? Ah, firy aloha izao e? Asio veloma ny telefaonina jerena ora. Hay efa 8 latsaka 5 alina ve ka? Efa naharitra adiny roa sasany nge izany nivezivezeko tato satria tamin'ny 5 ora sasany io no nandeha e. Tsy azoko hoe ahoana ary izy no tsy very ka? Sa hoe efa tompon-tanàna dia mahita lalana? Ny fahadisoako ange dia ny tsy nanarahako azy e. Tokony mba niaraka taminy aho. Za ohatry ny voan'ny Rabedonaka teo izany ko. Tena henjana ity marina. Ah, tena ohatran'ny te hatory mafy aho izany ka. Tena ah, aleo midaraboka eto mihitsy ka. Fa aiza ihany koa ary ity Fano no mbola tsy tonga foana e? Tena efa amin'ny 8 ora alina anie izao e, fa ahoana ary izany e? Oay, fa aiza izany? Ohatry ny eto ambony bozaka. Fa ahoana koa izao e? Ay! Oka fa zay vao tsaroako. Tena resy tory teto aho marina. Mangatsiaka zany ka. Ndraso hoe jereko raha firy zao. Oay! Tena amin'ny 11 sasany alina a! Hiala eto haingana aho ka. Aleo fa hitsiko miankandrefana any rangahy ty lalana ty a! Zay. Zay aho vao tafavoaka tao. Fa. Ah, feon'inona koa izany reko izany? Tena loza marina fa misy mpamosavy any mantsy. Vorondolo sy kary no hitako ireny. Mivoraka be ny lohako. Inona no ataoko e? Ah, lasa. Aleo haingana aloha mitady lobolobo hifinana dia mbola misy herika. Ay, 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 ay. Loza marina. Ay, tena latsaka ato anaty lavaka kay. Ay, ay, marary ny tongotro. Ay. Tena tsy mba hody angamba fanoka. Aiza ka efa amin'ny 11 ora sy sasany alina izao ko. Ary sao dia mba nisy zavatra nanjo azy kosa ary e? Aza hitako tay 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 poa poa, aza misy anie izany. Hum. Fa tamin'ny vao maraina io io andro io dia andeha ho any amin'i Ingahy Rafidy filoham-pokontany aho hilaza ny zavatra misy fa tena tsy lasa kosa izao ka. Dia izany sy izany ny ngarafila ny zava-nitranga. Hatramin'izao mbola tsy mody dokotera Faniko. Ah, mahagaga izany. Tena raharahako. Olon-dehibe iny ve dia hoe tsy hita fotsiny tsotr'izao? Misy zavatra tsy milamina ao fa tsy maintsy handray andraikitra mihitsy izay raha tsy lasa intsony ity ka. Ie, dia misaotra indrindra ny amin'izany ry Ngarafidy a, misaotra betsaka. Aa, tsy misy tokony hisaorana izany e. Ka ndao ary aloha tonga dia ho any aminao. Andraso haka bisikileta vetivety aho aloha a. Efa tena malaza ratsy amin'ny resaka mpamosavy ity mihitsy ity tanàna ity ve Ngarafidy sa? Aa, nga hita ry se fa ny tany hono tsy laozan'adala. Efa miezaka ihany manarina tsikelikely mampiditra an-tsekoly ny ankizy, eo ihany koa ny fiangonana isanisany mba samy mba miezaka e! Hum, ohatray. Haingana koa tsika izany mandeha bisikileta ko. Tay man. Fa, fa tsy fano ve io tazako mitakoko eo tokonana io e? Tena izy io ka, tena izy io ingahy Rafidy a! Ie, eny tokoa. Ohatray marina. Fa ahoana izao e? Fa ahoana izao ry Fano a? Taiza ialahy alina an? Tena henjana be ny nahazo ahy fa aa. Voay aloha ny trano dia ao no hitantarako anareo ny nanjo ahy e. Haingana ary e. Midira ary e. Mandrosoa ry ingahy Rafidy a, mandrosoa e. Ie, misaotra e. Ka misy sakafo ve aloha hohanina fa tena noana ange za zany e. Dia mba anaovy rano mafana koa aho hosotroiko azafady e. Andraso vetivety ary aloha lesy e. Zay. Reto ny sakafon'lah efa vonona tao ka. Eo ingahy Rafidy a! Eo mba eo mba miaraka homana eto tsika e! Hein! Eo mba miaraka homana eto. Tena ok izay re a! Za koa anie efa nihinana tany an-trano sady efa liana te hihaino ny zava-nanjo an'i Seta ny fano e! Ka dia tsy handray kely akory ve izany ianao ry ingahy Rafidy a? Aa tena ok re marina e! Fa mazotoa man e! Mazotoa! Fa mba tantarao amin'izay ary ny antony tsy nodian'i Lalina ry Fano a! Dia sady any ihany ny sakafon'i Lalo. Ka henoy tsara ary e! Dia izany izany zareo no nanjo ahy tany e. Raha tsy nisy an'ilay lavaka aloha dia angamba efa nisoavalindrina eny totany indray aho. Loza lesy izao. Henjana izany. Henjana ô. Fa hono hoa, lavaka aiza aloha izany lavaka izany ka? Le vao miala kely ny alakin'iny io e! Dry, hay ve io e? Hum, io. Efa ela io lavaka io no tao. Lavaka famandrihana bibidia natao sakafo izy io fahiny fahagola tany e! Hum, fa tena lalina aloha le izy e! Ie. Saika tsy tafavoaka tao nge aho. Efa niandry hadiva haraina mantsy vao nivoaka toko. Ary tena mahery vintana ilay fano iny a! Tena navoatan'ilay lavaka be teo iny izy marina. Hum! Tsy maintsy miezaka mafy aho amin'ny sisa fa sao hifoterana io. Ny zafikeliko no mba ianarana adalaina. Tsy mety izany e! Ttsy! Fady aminay ny manambady vahiny izany, tena fady! Fa ny tena mampiasa ny saiko izao dia lasa aiza ary ny vakako e! Iza no naka azy? Sa ato ihany fa tsy hitako? Ody ry bebe a! Iza indray koa hatrany manelingelina izany? Bebe ô! Shh! Mandrosoa e! Dry! Fa inona koa ity mahakizitina an'i bebe? Misy inona? Miala kely tiako manelingelina. Ataoko maiko ity androany ry Mino. Hono ary Mino? Ahoana izay ry bebe? Inona moa no nataonareo sy dokotera Fany tary Atsinanana tary omaly? Fa angaha hitan'i bebe izay? Kiala kely ity koa. Hitako matoa manontany e! Ka mba miaraka izay ko maninona e? Oh ry Mino a! Tsy ilaiko ndry miaraka amin'iny a! Ka izy ara nitory fitiavana tamiko dia nilaza hoe tia anah hono izy. Inona tsara hoe? Izany e! Tia ahy hono izy. Dia ahoana no namalian-dRiko azy ka? Hum, dia hoe mbola hieritreritra ako. Nomeny herinandro aho hieritreretana. Tsy mahazo miaraka amin'iny ianao ry Mino a! Lavina avy hatrany izany fangatahana izany. Bebe a! Ka za ange mitady ho tia anazy e! Ka indry ve mahazo teny gasy e! Tsy ekeko izany! Bebe koa izany tena tsy. Sh! Ry bebe Liza koa rangahy tena tsy tiako mihitsy ny fikany a! Tonga dia sakanany fotsiny tsotr'izao tsy hiaraka aminy. Za nefa mitady ho tia azy. Dia inona ny ataoko? Fa aiza mihitsy ary izay vakako izay e! Loza ity marina. Hum! Hum! Ary sao dia mba very tamin'ilay tery avaratra tery ary tamin'ilay nanao soavaly an'i Franck iny? Hum! Ary sao dia mba any amin'iny ary? Ory ty ry Fano, inn ty ataon'lah ty e? Inona no antony tsy mampatory an'lah io ka? Ka hay koa ve lah ty mbola tsy matory e? Ka na izaho koa aza tsy mbola mety mahita hatory io. Ah, ka ny ange lesy zavatra hafa no antony tsy mampatory ahy io e. An? Inona ity ry Fano an? Ka. Tsy mandry mihitsy ange lesy ny saiko mieritreritra ny ho valinteny omen'i Minoa rahampitso e. Hay marina moa rahampitso nanomezana iny sipiny valinteny amin'lah e. Ka mieritreritra aho hoe ho eny ve sa tsia no lazain'ny vavany ko. Hum. Dia mieritrereta eo ary ialahy fa za hatory ka. Ny andro toa efa alina ihany ko. Hum, tafandria-mandry letsy ry Franck e. Za mbola misaintsaina an'io valinteny eto. Oay ity e! Fano a! Fano a! Inona ity izany any ambany any izany a? Eto koa. Tsy henonao ve izany fa misy manakotrokotroka ange izany varavarambe izany e? Inona ity izany e? Tena mila hivaha mihitsy ange izany varavarana izany e! Fa iza letsy izany a? Aiza moa letsy no ahafantarako an'izany a? Maninona anefa raha anontanian'lah any ka? Marina tokoa aloha izany e! Iza izao e? Iza? Iza hoa? Ohatry e! Fa toa nijanona fa fa ahoana ary ka? Ko za ko ary letsy mba gagako, tsy azoko mihitsy a! Hum, ndeha hatory aho ka. Androany izany no andrenesako ny valinteny avy amin'ny mino. Inona re ny havaliko amin'i Fano e? Tia azy aho saingy tia bebe no tsy manaiky ko. Ry dada sy mama koa moa vao mainka mamo ho tsapona. Efa io eny Dokotera Fano. Ary tena mari-potoana izy izany an! Manahoana ianao ry Dokotera Fano? Nahoana mino? Efa ela angaha ianao niandry teto? Ah, vao haingana teo ny teto ka. Ka avia ary eto akaikiko e. Dia lazao amin'izay ny valin-teninao. Fa ahoana tsara aloha ilay teninao tamin'iny e? Andray kosa ry mino a! Dia tsy tsaroanao ve ny resako tamin'iny e? Eny e! Aleo fa mbola averiko aminao ary fa tia anao aho ka ahoana ny valin-teninao ry Mino a? Dokotera Fano a! Fano mantsy e! Za koa tia anao saingy. Saingy ahoana e? Aa! Aza asiana an'izany saingy izany ry Mino a! Rehefa tia ahy ianao dia ampy izay. Saingy henoy aloha za e! Hoe ahoana ka an? Misy zavatra tiako hampafantarina anao ity ka asa izay fandraisanao azy. Zao ry Fano ny marina a! Ray aman-dreniko a! Tsy manaiky ny rahantsika satria vahiny nareo. Tsarovy anefa fa tia anao aho saingy mbola tiako koa ny ray aman-dreniko ka aleoko manaja ny teniny. Andray ry Mino, tena tsy nampoiziko izany zavatra nolazainao izany. Miala tsiny ary Fano a! Tena tsy anjara angamba ny antsika. Tsia ry Mino a, tsy rariny izany e! Za nge tia anao e! Efa hoe tsy mety hoa ny fiarahantsika ko. O ry Mino a! Dia izao koa a! Tsy mahazo mifanerasera matetika hono tsika. Aa! Zay fa lasa fa sao dia hitan'i Bebe eo indray ka! Mino a! Mino a! Fa ho aiza sahady ianao e? Andraso aloha aho! Mino! Tena lasa ihany izy marina. Dry. Olo ty e, f'inona ity mahasorena an'lah ty e, efa misy inona ndray ka, hono ary Fano? Ka ny fiainana letsy f'inona ndray a? Hum. Nangidy tamiko letsy ny zavatra nolazain'i Mino ahy. Hum? Zany e? Inona ny zavatra nolazainy tamin'lah ary ka? Sa nolaviny ny fitiavan'lah io ka? He! Mifanohitra an'izany aza fa tsy eken'ny ray aman-dreny moa ny fiarahanay e. An? Indrindra fa i Bebe Raliza no tena nandà mafy an'izany. Ohatray! Hoe tsy mahazo miaraka amin'ny vahiny izany hono ny olona ety. Tena sarotiny mafy ry zareo amin'izany hono ka. Aa ka inona moa izany ity fa dia ny mionona no azo atao a! Aa io aloha ny sakafo hano, haingana lahy. Aa tena ohatran'ny tsy hahalatsaka hanina mihitsy aho letsy. Eh ataovy eo ary ko. Mihidy ny vavoniko. Aa mazotoa ialahy ka. Fa avy aiza k'ala izany ry Mino a? Nisy dia naleha akory bebe a! Zay. Hay ve! Ka mandrosoa an-trano ary e! Ka mbola maika ary bebe a! Mbola maika andeha hivarotra-anana e! Hay! Ka mandehana ary raha izany e! Koa raha tsy hitako nareo nifanao fotoana teo ko! Mody lasa aloha ny iray dia avy eo lasa ny iray. Mbola ity ry Fano a! Fa tsy mino ve ny avy tao amin'i Bebe Ralizy iny e! Iny! Aiza letsy izany Franck e? Iny izy iny izao, haingana lahy fa efa ho dify ihany izy iny. Eny tokoa, tena i Mino marina iny. Fa avy tao amin-dRamatoa be iny izany izy e? Ka teo an-tokotany fotsiny ry zareo no niresaka ny fahitako azy teo ko. Andeha hivarotra any an-tsena kely hono i Mino raha ny filazany teo ko. Izany ve? Aleo rangaha ho vonjeko any haingana. Oltia a! I Bebe Raliza aza io manara-maso be antsika io ka andeha ho aiza ialahy ity e? Hiodina aty ambadiky ny trano aho letsy a! Aa! Avelako eo lahy fa lasa aloha ka! Tena lasa ihany lery. Nefa anie vao teo ry zareo no nihaona ka haninona indray e? Vao avy nolaviny mihitsy ary ny fitiavany. Io eny Mino. Mino, hitako ihany ianao. Aotra e! Fa toa ifana? Ee. Fa misy inona? Tsy vao teo akory tsika no nihaona? Mino a! Te hahita anao fotsiny aho dia izay e. Dokotera Fano a! Tsy azo tanterahana ho any itsika. Tsy ianao velively no hanambady tambanivohitra ohatran'ahy. Satria nahoana ry Mino a? Ianao nge nilaza fa tia ahy e! Raha hitan'i Bebe na ny ray aman-dreniko angamba izao dia asa izay hanjo ahy. Aa! Ka miangavy anao aho mba mandehana re sao dia mba misy mahita eo e! Sa hividy anana ianao? Ao fa omeko fotsiny ianao atao laoka. Aa! Tsy mila anana ry Mino fa ianao no ilaiko a! Iny ary Bebe ny anao, mandehana haingana hoa! Hay ka zao nataonareo ety he! Fanoko resaka dia mifanafosafo! Ka tsy inona e! Efa tratra zao nareo ka mbola mitady andainga eo indray! Ah! Zao ry Bebe a! Miaraka izay ary. Mangina ianao ry Fano a! Tsy miaraka zany kanjo zay ry Bebe fa mitady hanadala anah fotsiny io a! Hay ka zany ny marina! Ary ianao mihitsy anie izany dokotera no mbola misisika e! Efa tsy tiana mbola mitambezy eo ihany. Manajà tena ianao fa tsy izay olona mahantra sy mavomavo toa anay izao no hitapikiranao eo. Dray ry Mino, dia sahanao mamitaka ahy nefa ianao nge vao any koa no. Mangina ianao ry Fano a! Tsy tia anao izany aho. Eny e! Aleo handeha raha izany e! Velomy nareo e! Fantako fa tia ahy Mino saingy matahotra an'i Bebe anie izy dia manova resaka. Hum, rehefa tia ahy fotsiny ianao ry Mino dia efa ampy ahy izay a. Tena tsy mahalala fomba mihitsy izany raha olona marina a! Mba dokotera ihany ny tena saingy toa hafahafa saina a! Hitako! Marina mihitsy izany voalazanao izany. Zao ry Mino a! Teneno ahy raha mbola mitady hanadala anao hanaovako azy a! Eny ry Bebe a! Aa, zay fa lasa aho aloha. Malafosa ianao e! Misaotra e! Raha mba fantatrao mantsy ry Bebe fa za koa ange ka tia an'i Fano ary efa voalazako taminy izany saingy noho ny aminareo dia naleoko nampandeferina ny fitiavako e! Tena mampalahelo ahy marina fa ny teo ka. Miala tsiny aminao aho ry Fano raha nanao an'ireny a. Lasa ihany ny saiko hoa amin'ity vakana hitako ity ka. An'iza ary ity e? Mazava ho azy aloha fa vakana mpamosavy ity. Oay! Tena izany mety izany fa ny marina. Hum. Aleo ampirimina haingana ity sao dia hitan'i Faneto ka. Mody letsy ry Franck e! Midira letsy fa inona indray ary ity ohatry ny vahiny ity a! Hum. Ah, nahasorena ahy letsy ny zava-niseho tany a! Marina e! Fa angaha dia tena tsy nanaiky mihitsy izy sa? Fantatro letsy fa tia ahy saingy. Hum. Oay! Asa aloha, misy miantso ity. Tena ry zareo any am-piasana no miantso ity ity e! Allo! Allo! Tena mahalasa saina ahy mihitsy. mihitsy ny nahaverezan'iny vakako iny a. Tena mino mihitsy aho fa any amin'iny Franck Franck iny ilay izy. Tena mety lasan'iny mihitsy ka. Hum. Dia ho avy amin'iny tsy mety raha izany. Ss. Aleo aloha asiana fanainga lavitra hiantsoana an'iny aty mihitsy ka. Tena tsy nahita madinika tamin'ity vola ity mihitsy aho marina ko. Dia aiza anefa no hahita? Ah, ao amin'ny bebe Raleizao no mbola tsy nalehako. Nefa ve dia hisy ao? Hum, tsy tiako koa nefa ny makoko. Aleo rangahy makao fa tsy. Mody ô! Mody ry bebe Ralisa a! Mody e! Mandrosoa e! Mandrosoa! Mandrosoa ry lekely ty a! Manao ahoana ianao ry bebe Ralisa? Edrey, salama tsara ka! Inona izato anton-dia? Ka azafady e! Saika mba hanontany aho hoe misy madinika an'ity vola ity ve any aminao? Madinika? Eny oa! Humm! Tena tsy misy ato ry Franck a! Fa ohatr'inona anefa ilay vola e? 5000 ariary ko! Ooh! Tena tsy misy mihitsy ato e! Izany ve? Ka aleo aho aloha handeha raha izany ko! Ka tsy aleo ve aloha misakafo e! Misy masaka anie ao e! Andraso, andraso, andraso fa maika vetivety e! Ianao koa ity dia misahirana amiko ity. Aa, tsy misahirana izany aho. Hum, io, io ataovy ny vomanga fa io izao no misy ko. Oay, misaotra e, misaotra betsaka. Hum, Andry, fa ary ianao angaha tsy hihinana ka? Hum, ataovy fa vao avy eo mihitsy aho teo ko. Tena ohatry ny hafahafa mihitsy koa ny fijerin'ity ramatoa ity ka. Hum, jereo fa dinihany tsara ny ataoko. Izay rehetra ataoko arahany maso tsara daholo. Hum, hum, mbola eo ihany. Ary tena tsy mipi-maso mihitsy izy izany sady amin'izay ohatry ny manetsiketsi-doza any mihitsy izy indraindray. Tsy mahatsiravina tsy. An! Na ataoko ihany tsy hiteny fa tena efa diso tafahoatra loatra ny fandinihanao ahy ry Bebe Ralisa ka. Ndry! Fa inona koa ity mampisafoaka anao ity e? Ka ny ataonao tena mahatsiravina mihitsy, tsy haiko hoe inona no ao an-tsainao ao ko. Ha! Fa le rangahy ity angaha adala? Moramora ihany aloha fa ato an-tranoko anie ianao e! Ee, ss! Ary aleo koa handeha fa tena mahasosotra ka. E! Mijanona aloha a! Hono hoa! Aiza ny vakako nataonao? Ha! Hay ka anao iny vakana iny? Hein! Kay izany ianao tena mpamosavy mampihorohoro anay eto? Efa naposiko ihany ka! Aiza fotsiny ny vakako no nataonao e! Tsy misy vakanao izany aty Ramatoa Ralisa a! Ary ny tsara ho anao dia ho vonoinao faty ka! Izany ary tantara! Kay! Maty aho! Ary mianatry ny daroka a! Hitan'ny tena tsara izany! Oay marina! Fa inona ity tany manatona ity? Mbola haiko! Lava goavam-be! Ary tena mitady ady sampy aty izy izany fa aleo haingana manavotra aina fa tsy. Ah, vonjeo e! Ah! Vonjeo e! Mbola aiza anefa ny azo antena e! Miseho milay tsy. Oay marina! Tena henjana izany marina! Tena saika tsy hitako ny varavarana nivoahana. Ah! Aleo hidiana tsara ny trano ka! Zay! Ary aleo hoe ho ho jerena ilay vakana. Atra! Ty eto ka! Hay ka an'i bebe Ralisy ity izany! Izy izany nanao soavaly ahy tamin'ilay indray mandeha iny! Io anie ilay efa naposiko e! Mpamosavy mihitsy izao ity bebe Ralisy ity! Aterina any ve ity sa ahoana e? Aa! Tsy ateriko any izany ity ka! Hitako ny hevitra. Aleo fa hodorako ity dia hodorako atsy ambadiky ny trano atsy. Andraso aloha. Zay. Aleo ho may ao sao dia hampidi-doza ka. Zay. Oay! Fa maninona izany? Toa ohatry ny hafahafa be izany. Ary maninona daholo koa ireto ody ireto? Toa midonaka hafahafa izany. Oay! Loza! Tena nirehatra daholo ny ody rehetra ary mananika an-trano anie izy izany e! Hay! Ary tena nidoran'ilay Franck iny ilay vakana ka aleo miala tato haingana ka! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Ah! Oay marina, loza fa may ny tranon'i Bebe Ralisa. Zany miantso vonjy zany izy. Tena vao may ilay vakana dia nisy fiantraikany tany amin'ilay Bebe Ralisa ilay izy. Aleo aloha tsofina ny sifflet hiantsoana ny fokonolona ka. Aa, fa ahoana re olona? Inona no tena zava-niseho teto e? Oay, toa i Bebe Randria izy io mitsirara be io. Fa ahoana izao e? Fa ahoana tokoa moa izao e? Angaha tsy loza re olona? Ahoana e? Henonareo anie ny zava-nitranga aloha e, henonareo tsara e. Andriamanitro ô! Aika i Bebe Raliza ny mpamosavy teto an-tanàna? Tena tsy nahapoiziko indray izany marina fa tena. Tena menatra anareo aho e! Za zany zafikelina mpamosavy. Aa, mangina ry Mino a! Atao ahoana e? Sady ny heloky ny renibe anie tsy ho heloky ny zafikely e! Marina tokoa izany ry Ngarafidy a, marina izany e! Fa ny atao aloha izao a, dia mikarakara azy. Soa aza fa tsy mahay lasa lavenona tao izy a! Andao letsy ry Fano mba haka aina fa tena nandreraka iny Fano mafy teo iny ka, marina hono a! Tena, andao tokoa letsy mba haka aina aloha a! Dia fongotra tanteraka letsy ry Franck ny mpamosavy teto amin'ity tanàna ity a! Ka fay daholo ka! Izay namany sisa koa izao tena fay tsy sahy manao intsony kosa aloha e! Hein! Fa tena henjana aloha ialahy e! Raha tsy nisy an'lah ange nandoro an'iny vakana iny dia hein! Asa ny nanjo antsika roalahy angamba ka! Za letsy fa tena saika very hevitra hoe inona no ataoko amin'ity vakana vakana ity a! Izy mantsy vakana natokana ho an'ny mpamosavy mihitsy letsy ko! Inona moa izany letsy fa dia. Vakana mpamosavy no anaran'ireny sa ahoana? Marina mihitsy izany Rafano a, tena marina izany. Zay nge hoa. Tantarako Mada. Natolotry ny Radio Don Bosco anao teo. Ilay vakana mpamosavy. Nosoratan'i Tokinomena Louis. Novelomin'i Rakoto, Sinez, Nirina Rochelle, miaraka amin'i Ony Mihaja Nirina ary Ioly. Nikajy ny sehatra teknika, Bruno Rakotomalala. Nanatontosa i Yolisoa. Tantara Komada.